Mitady hanimba ny foko ny aizina. Tonga anao mba hananako fiainana e, hananako be dia be. Nefa reko mandalo izany e, ilay tompony fahagagana. Koa nahoana no sakantsakana tsy antsoantso ny anarany? Tsainginao satria ianao ilay mahay manasitrana. Ikika satria ianao ilay mahay manafaka. Jesosy Kristy, tsy avelako mandalo fotsiny ianao, fa raha mba mety de mandrosoa amin'ny fiainako. Tsainginao satria ianao ilay mahay manasitrana. Ikika satria ianao ilay mahay manafaka. Jesosy Kristy, tsy avelako mandalo fotsiny ianao, fa raha mba mety de mandrosoa amin'ny fiainako. Andriamanitro mahery, dia manohana tsy irery. Irao satria, irao satria. Tsainginao satria ianao ilay mahay manasitrana. Ikikao satria ianao ilay mahay manafaka. Jesosy Kristy, tsy avelako mandalo fotsiny ianao, fa raha mba mety de mandrosoa amin'ny fiainako. Jesosy Kristy, tsy avelako mandalo fotsiny ianao, fa raha mba mety de mandrosoa amin'ny fiainako. Hivavaka antsika tompoko. Eny Tompo Rainay any an-danitra, any amin'ny avo indrindra, Andriamanitra izao rehetra izao, Andriamanitra Abrahama, Isaka, i Jakoba, Andriamanitra Tompon'ny Tompo Ianao, Mpanjakan'ny Mpanjaka Ianao. Mbola mangataka izay Jesosy ô, anatrehanao izao fotoana, tapany fahatelo amin'ny fifadian-kanina izao, ka izay rehetra voarainay ahy amin'ny teninao, amin'ny alalan'ny teninao ato amin'ny Daniela Jesosy ô, izay tianao ambara amin'ny vahoakanao, dia mitenena Ianao Fanahy Masina ô, fa aoka izao hietry ambany dia ambany, aoka izay ho hangina ny nofoko, fa Ianao Jesosy no hisandratra. Mitenena Fanahy Masina ô, fa vonona hihaino Anao izay, ka ny asa matin'ny Satana rehetra, ny mpanelingelina rehetra, tsy mampifantoka rehetra, ny teny tsy avy aminao rehetra, izay rehetra mikasa hanafoana an'izao video izao dia efa ravako amin'ny ranao Jesosy Kristy ho velona avy Nazareta. Misaotra Jesosy. Amen. Ato amin'ny tapany fahatelo tsika amin'ny Daniela dia lava be koa izy ity an, fa ianao afaka mamaky any an-tokantrano any. Afaka vakianao an hatramin'ny faha-30 izy io. Amen. Fa ho hazavaiko izany araka izay itarihan'ny Tompo ao anatin'izay. Dia hitantsika tamin'ny omaly fa ny mpanjaka Nebokadnezara ihany izay nahita ny voninahitr'Andriamanitra, izay nampahalala ny Tompo fa izy nahalala ny nofiny, nefa izy dia niankohoka teo anatrehan'i Daniela fa marina ny Andriamanitrany, dia mbola tao ihany ny fireharehana tao anatiny, dia mbola tao ihany ny fanindrahindran'ny tenany. Amen. Ka mbola nanao izy eto sarina sary olona volamena, izany hoe nanompo sampy izany izy. Nefa hitany izao mihitsy ny herin'Andriamanitra, fantany izao mihitsy fa ny Andriamanitr'i Daniela dia Andriamanitra marina. Amen. Alléluia. Fa hitantsika ny nahazo an'i Daniela teo aloha, fizahan-toetra nalovan'i Daniela. Satria saika hoe hovonoina miaraka izy ireo, miaraka amin'ny mpisikidy, amin'ny mpamono olona, amin'ny mpisikidy mpanao fanafody an, azafady, ireo mpanandro saika hoe hovonoina miaraka zany izy ireo an, kanefa hitantsika fa navahan'ny Tompo izy satria manompo Azy, navahan'i Jesosy, aleloia. Ka nandalo ny fizahan-toetra izy nefa nasehon'Andriamanitra ny voninahitra. Hitantsika fa nahazo place izy an, nomen'ny mpanjaka toerana, nanandratra azy ny mpanjaka ka nanendry azy ho mpanapaka, nanendry an'i Daniela ho mpanapaka tany Babylona. Amen. Dia rehefa nanao sary olona volamena indray Nebokadnezara eto an, dia nasainy niankohoka amin'io daholo ny olona rehetra, ny samy hafa firenena, samy hafa fitoerana, n'aiza n'aiza ary n'iza n'iza dia tsy maintsy miankohoka amin'ilay sary volamena. Amen. Eto dia manambara endriky ny antikristy. Sahala an'izao mihitsy ny zavatra hitranga amin'ny andron'ny antikristy. Fa ny nazavain'ny Tompo anah teto an, ny nanazavan'ny Fanahy Masina anah teto, dia endrika hoy izy ny Tompo an, ny amin'ny virjinina hendry. Haleloia. Endrika hoy izy Tompo ny amin'ny virjinina hendry. Haleloia. Eto dia sary olona no nitranga teto hoe tsy maintsy andohalihana, tsy maintsy ivavahana. Kanefa tsy nanaiky Sedraka sy Mesaka Abdenego. Tsy nanaiky, haleloia, hiankohoka amin'ny Andriamanitr'i Nebokadnezara. Andriamanitra namboarin'ny tanana. Andriamanitra namboarin'ny tanana. Haleloia. Izay koa no tian'i Jesosy ambara amintsika hoe ny virjina hendry hoy izy dia mila tahaka an'i Mesaka, Sedraka, Abdenego sy Daniela. Satria izy ireo tsy nanaiky ny ankohoka tamin'ny sary olona volamena. Amen. Ny sary olona volamena dia oharina amin'ny zava-misy izay mitranga amin'ny fiainantsika izao. Raisiko ohatra ohatra fotsiny, ny olona rehetra zao an, ny olona rehetra, misy na kristiana manao an'izany, mandeha ohatra izy an, any amin'ny any amin'ny toerana ohatra anankiray any amin'ny plage, nefa maha kristiana antsika. Raha virjina hendry ianao, tsy tokony hakany intsony satria olona mitanjatanjaka ny any, amen. Ka amin'izay fotoana izay ianao zany, raha ianao le virjina hendry dia tsy mandeha any ianao, haleloia. Ny olona amin'izay fotoana izay, misy ihany ny olona mandidy satria raha mamaky tsika dia nisy Kaldiana nanara-maso an'izy ireo ka nahita an'izy ireo tsy niankohoka amin'ny sary olona volamena dia lasa izy ireo nitatitra resaka tany amin'ny Nebokadnezara. Manodidina antsika ihany koa dia misy fahavalo satana mijery foana ny ataontsika. Haleloia. Any ka nahatezitra Nebokadnezara rehefa tsy nanaiky ny ankohoka amin'ny andriamanitriny izy ireo ary niteny mihitsy ny Mesaka sy Medraka Abdenego tsy ankohoka amin'ny andriamanitra izay nataonao izay. Amen. Virjina hendry izy Jesosy niteny nanazava amiko. Mila tahaka an'io izy ny virjina hendry. Tsy menatra, Tsy matahotra. Amen. Vakiko a. Daniela toko fahatelo andininy faha 12 amin'ny anaran'i Jesosy. Vakiko amin'ny andininy faha 12 zany. Koa misy Jiosy izay nataonao ho tonian'ny raharaha amin'i Babylona sy ny feny dia Sadraka sy Mesaka ary Abdenego. Ireo lehilahy ireo tsy mba manaiky ny teninao akory, ry mpanjaka ô. Tsy mba manompo ny andriamanitrao izy na mivavaka amin'ny sariolona volamena izay natsanganao. Dia niteny tamin'ny fahavinirana sy ny fahatezerana Nebokadnezara, ka nasainy nalaina Sadraka sy Mesaka ary Abdeneko, dia nentina teo anatrehan'ny mpanjaka ireo lehilahy ireo. Dia niteny Nebokadnezara ka nanao taminy hoe, Moa fanahininareo va ry Sadraka sy Mesaka sy Abdenego no tsy hanampoanareo ny Andriamanitro, na hivavahanareo amin'ny sariolona volamena izay natsangako? Haleloia! Tezitra ny mpanjaka teto. Tezitra Nebokadnezara satria tsy niankohoka amin'ny Andriamanitra izay nataon'ny tanany izy telo mirahalahy. Hoy Jesosy tamiko, raha namaky an'io tenin'Andriamanitra io izy ny Fanahy Masina hoe, ny virjina hendry mila tahaka an'ireo, tahaka an'izy telo mirahalahy, tahaka an'izy efatra mirahalahy. Amen. Ka na misy ary mijery ny fiainanao satria ianao tsy mankany amin'ny plage intsony, satria ianao tsy misotro toaka intsony, satria ianao tsy mandeha fotsiny mandany fotoana amin'ny toe amin'ny fotoana tsisy antony, na ianao efa tsy mandeha intsony hoe misy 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 fety etsy misy fety etsy de lasa ianao fa tsy mankany amin'ireny intsony ianao. Haleloia. Ka rehefa misy olona manaratsy anao, misy olona miteny ratsy anao noho ny tsy fandehananao, noho ny tsy fitovianao amin'ny ataon'ny olona, dia aza matahotra hoy Jesosy. Aza matahotra ary aza menatra. Hoy Jesosy hoe izany ny virjina hendry, mijoro amin'ny fahamarinana, mijoro mitazona ny marina. Haleloia. Tsy matahotra na iza na iza. Raha amin'izao tontolo izao dia normal. Amin'izao tontolo izao ohatra manao fitafy izay tianao hoe atao. Manao fitafy izay tianao atao. Fa rehefa ianao an'i Jesosy, rehefa ianao ilay isan'ny virjina hendry ho any an-danitra, tsy manao an'ireny intsony. Na hoy izy ny olona hoe lasa antitra izy. Hoy izy ny olona hoe lasa antitra izy. Aleloia. Dia tsy ataonao n'inon'inona, tsy mampaninona anao izany. Tsy mampaninona anao izany. Aleloia. Satria ianao tianao ny Andriamanitranao. Tianao ny Andriamanitranao. Aleloia. Ka izay teniny arahanao, izay lazainy no arahanao. Haleloia. Ka niniana ny zavatra se passer amin'ity tany ity, niniana zavatra hitranga amin'ity tany ity, na olona toy inona manoloana anao ka mitady hampiverin-dalana anao, mitady hamilivily anao, ianao mijoro foana. Haleloia. Ianao mijoro foana. Amen. Haleloia. Hoy Jesosy, hoy ny Fanahy Masina, virjina hendro izy. Ilaiko toa an'i Sedraka, Mesaka, Abdenogo, Daniela. Dia namaly izy, eto amin'ny andininy faha-16, dia namaly Sadraka sy Mesaka, Abdenego ka nanao tamin'ny mpanjaka hoe, Ry Nebokadnezara, tsy misy antony toko hamalianay anao akory ny amin'izany zavatra izany. Indro Andriamanitra izay tompoinay dia mahavonjy anay amin'ny lafaoro misy afo mirehitra sady hamonjy anay amin'ny tananao. Ry mpanjaka ô, ary na dia tsy izany aza, aoka ho fantatrao, ry mpanjaka ô, fa ny Andriamanitrao dia tsy ho tompoinay, ary ny sariolona volamena efa natsanganao dia tsy hivavahanay. Amen. Mila sahy miteny. Raha amin'izao tontolo izao mety misy eo izany, ohatra hoe ity izao mpanjaka, dia tsy maintsy ny olona rehetra mandohalika mangovitra eo anoloany. Ianao nefa tsy mandohalika eo anoloan'olombelona ry havana. Ianao tsy matahotra olona fa hoy izy Paoly hoe raha mbola ianao mitady sitraka amin'ny olona, raha mbola ianao matahotra olona mitady sitraka izany dia tahotra olona, dia tsy mpanompon'i Kristy ianao. Tsy mpanompon'i Jesosy ianao. Haleloia. Ny mpanompon'i Kristy dia mijoro amin'ny marina. Amen. N'iza n'iza hiteny anao, n'iza n'iza hanisy ratsy anao. Rehefa tsy fahamarinana araka ny tenin'Andriamanitra, rehefa tsy fahamarinana araka an'i Jesosy, araka izay lazain'i Jesosy, dia aza atao. Amen. Mijoroa hoy Jesosy tahaka an'i Sedraka sy Mesaka Abdenego tsika. Amen. Reny zavatra hitantsika maso reny. Fa maninona ianao tsy manao pataloha tsony? Maninona ianao tsy mandeha mandeha mamonjy fety tsony? Fa maninona mivavaka izany ary mila mandeha mamonjy fety? Na manao an'izany ary mba mila mandeha maka rivotra, mila mandeha mamonjy plage ianao nefa tsy amin'izany tsony. Amen. Alléluia. Ka n'iza n'iza handrebireby anao eo, na hampihorohoro anao izy, na hampihorohoro Nebokadnezara eto, hampidiriko anaty lafaoro ianao, hampidiriko anaty lafaoro ianareo. Fa hoy izy Mesaka sy Medraka Abdenego, tsy mampaninona anay na ataonao anaty lafaoro izay, fa zay tsy mivadika amy Andriamanitra anay. Zany tadiavin'i Jesosy antsika virjina hendry, tsy mivadika amin'i Jesosy. Tsy matahotra na iza na iza. Na inona ny lalàna hipetraka eo, na inona ny lalàna hipetraka eo, dia mijoro amin'ny marina hatrany izaho sy ianao. Amen. Na ho faty aza. Maty ho an'i Jesosy ianao amin'izay fotoana izay. Amen. Alléluia. Hany ka natsipy tao anatin'ny afo Sedraka sy Mesaka. Maro be ny afo lalovantsika satria tsika manaiky mitondra ny hazo fijaliana, satria tsika manaiky an'i Jesosy, satria tsika manao manao sacrifice ny tenantsika, satria tsika manao prix à payer. Dia maro ny afo lalovantsika, reny le afon'i Satana, reny le afon'ny dragona, reny le afon'i Nebokadnezara, fa ny afo ambonin'ny afo rehetra dia ny afon'i Andriamanitra antsika. Amen. Amen. Aza matahotra an'ireny afo madinidinika reny ianao. Aza matahotra ny fampihorohoroana reny ianao. Aleloia. Ny virjina hendry hoy ny Tompo tsy matahotra an'ireny intsony. Haleloia. Ka nampidirina anaty afo ary izy ireo dia nanaiky. Rehefa misy zavatra ijoroanao dia ijoroy satria ny fahadalana eo anatrehan'olombelona dia fahendrena eo anatrehan'Andriamanitra. Ny fahendrena eo anatrehan'olombelona fahadalana eo anatrehan'Andriamanitra. Ny fahendren'olombelona zao teto dia hoe io sary olona, mila miankohoka amin'io dia hoy izy ireo hoe fahendrena zany avy amin'ny mpanjaka, fahadalana eo anatrehan'Andriamanitra, fahavetavetana eo anatrehan'Andriamanitra, satria ilay sary olona, ilay sary vongana dia tsy eken'Andriamanitra handohalika amin'izany tsika. Amen. Haleloia. Fahendrena eo amin'ny olombelona, fa fahadalana eo anatrehan'Andriamanitra no nataon'izy ireo. Amen. Ka na dia ataon'olona adala ianao, na dia ataon'olona tsinontsinona ianao, noho ny fanarahanao an'i Jesosy, noho ny fijoroanao amin'ny marina, noho ny itenenanao ny marina, dia mijoroa hatrany. Amen. Na manoloana ny afo, na manoloana ny hantsana, fa ny Tompo tsy handao anao ry havana. Tsy mandao antsika Jesosy. Hitantsika Sedraka sy Mesaka. Moa nandao azy ny Andriamanitrany? Moa nandao azy Jesosy? Tsy nandao azy Jesosy. Namonjy azy tao an-tanan'i Lafaoro, teo amin'ny tanan'i Nebokadnezara. Haleloia! Na manoloana ny vavan'ny liona antsika, na manoloana ny vavan'ny liona ny dragona antsika, ny Tompo Jesosy tsika dia mamonjy antsika. Haleloia! Raha antsika mijoro amin'ny marina. Hoy izy ny Fanahy Masina, Virjina hendry izy takiko ho tahaka an'i Sedraka, Mesaka, Abdenego, Daniela. Hijoro tsara rehefa feno soloka antsika, tsy mangozohozo n'inon'inona zavatra hitranga eo. Haleloia. Amen. Mila miala amin'ny tahotra antsika. Mila miala amin'ny tahotra, tsy nanatahotra Sedraka, Mesaka na nanoloana ny afo. Mila miala amin'ny tahotra. Amen. Mila miala amin'ny tahotra. Fahavalon'ny finoana ny tahotra. Mila manam-pinoana izaho sy ianao. Any ka nisandratra ny Andriamanitry ny Sedraka, Mesaka, Abdenego. Nisandratra ny Andriamanitrany. Dia ny Andriamanitra antsika. Amen. Mbola mitohy le teo ihany io. Nisandratra ny Andriamanitr'i Daniela satria nahalala nofy izy. Eto koa dia mbola nisandratra ny Andriamanitry ny Abdenego. Sedraka Mesaka noho ny amin'ny fijoroan'izy ireo. Niseho ny voninahitra Jesosy. Any ka nandohalika teo anatrehan'Andriamanitra mahery ny mpanjaka Nebokadnezara. Rehefa tsy azony tamin'ny anankiray ny Daniela, niditra indray izy tato amin'ireto, sao dia ireto koa azoko ampihorohoroana izy, izany ny fiasan'i Satana ry havana. Any ka niaiky izy. Satria tsy azon'i Daniela, satria tsy azon'i Abdenego Sedraka Mesaka, mila tsy azo avilivilin'iza koa isika. Amaranako azy ry havana. Raha tany am-piasana indray mandeha, dia nisy namako anankiray mpiara-miasa zany, dia hoy izy hoe, omeko anao izy ity chapelet ity, dia izy za tsy mivavaka amin'ny chapelet. Haleloia! Za tsy mivavaka amin'ny chapelet. Ah bon? Oui! Hoy zaho, oui! Tsy mivavaka amin'ny sapele zaho. Amen! Tsy mivavaka amin'ny Masina Maria zaho, tsy mivavaka amin'ny sary vongana hoa. Je ne prie pas avec les statues. Mila mijoro itsika miteny. Ah bon hoy izy, oui hoa! Tu ne pries pas avec tout ça, c'est la mère de Jésus. Non, je ne prie pas avec ça. Dieu seul je prie. Je prie à Jésus seul, mes genoux, ny lohaliko, Jesosy irery ihany no andaoliako ahy. Alléluia. Tsy niteny izy nome. Indray mandeha izy niteny anay tao am-bavako izao, vavao amin'ilay Andriamanitra ao ambony izy, eny ao am-bavako anao izao, raha izany no tadiavinao. Fa izaho tsy mivavaka, misary vongana reo aho, tsisy masina, efa maty, tsisy intsony ivavahana amin'ny sary vongana. Haleloia. Mila antsika mijoro. Fotoana ijoroan'ny virjinina hendry izao. Raha ianao le isan'ny virjinina hendry, mijoroa ianao amin'ny marina. Sahia ianao miteny. Amen. Voninahitra ho an'i Jesosy irery ihany, ho Azy hatramin'ny taona indrindra ho mandrakizay. Tahian'i Jesosy daholo tompoko a. Amen, amen.